misy inona? Fizarana faharoa sady farany amin'ilay tantara mitohy nosoratan-dRakotondrasoa Philibert Tony na Zazalahelo. Hovelomin'i Louise Ravelosoa, Sylvia Randrianatoandro, Nanja. Miaraka amin'i Nofy sy Christophe Rabearimanana. Mandray feo sy manatontosa. Nanja Razafindrakoto. Mandrindra ara-teknika. Aro. Andro fahadimy. Dry. Fa iza kosa no mbola mandehandeha any an-tokotany any indray kanefa efa amin'ny sivy alina re izany an! Andraso etsy hokiloviko eto am-baravarankely eto. Oay! Tena le manga io mandehandeha ao an-tokotany io. Fa misy inona ary? Andraso hidiana koa. Fa angaha mbola tsy matory ihany ianao ry tovolahy? Fa misy inona? Tsy misy inona re masera fa tena tsy mety mahita tory mihitsy aho dia aleoko mihitsy aloha mivoaka naka rivotra kely aty an-tokotany aty a. Fantatro fa ilay volan-dRamatoa Ranoro izao no mampiasa saina anao io. Mivavaha e! Tsy misy tsy hain'Andriamanitra atao ange ny zavatra rehetra e! Mivavaka hono. Mbola tsy amin'izany mihitsy aloha izao ny saiko ry masera a! Izay ahitana an'izay vola izay izao no mila mahavaky ny lohako. Jereo, tsy henony akory izao ny teniko teo. A! Ahoana hoe masera teo? Tena tsy eo mihitsy ity tovolahy ity izany ny resaka amiko. Eny e. Mafy tokoa aloha izao mahazo azy izao e. Omeko tsiny. Mba mivavaha hoy aho mantsy ianao teo e. Ie, efa mivavaka aho ka. Fa mbola mamerina ny fisaorana anareo ihany aho aloha nanaiky nandray ahy tato e! Za mantsy tena lasa matahotra ny hipetra-drery ao amin'le trano sachet kelinay io. Tsy misy tokony hisaoranao izany ry tovolahy a! Fa tsy aleo amin'izay ve matory fa efa manomboka milatsaka ange ny fanala izany e! Aleo fa handeha hamonjy ny efitra misy ahy masera fa tafandriamandry ianao dia tafandriam-po ihany koa. Ianao koa torak'izany. Dry. Fa iza kosa no mbola lasa nivoaka amin'izany? Sa i Soeur Clarisse ve? Ary miditra aty indray re izany fa tsy mivoaka any ivelany araka ny fahenoako azy teo an! Sady miakatra mankaty amin'ny efitra misy ahy mihitsy. Mety hoe misy itadiavany ahy angamba? FM 103.4. Ah, izay ny feom-baravarana izany. Ho avy ô! Dry, ary fa toa tsy misy an'iza n'iza akory ato am-baravarana ato. Dia iza izany ilay nandondona teo? Izany indray ilay rivotra izany. Sady tena mitsoka mafy izy io an! Izany ihany fa iza ary izany ilay nandondona tato teo e? Ary ilay niditra. Mivaha izany varavarana any ambany any izany. Tsy maintsy hihodina hody amin'izany indray ve izany izao kanefa za izany efa tena tongotr'olo mafy mihitsy. Tena gaga eto am-pandriana fotsiny aho. Sao dia mikitroka mihitsy izany Jesosy. Dia maty tokoa moa izany lahy Ratony a! Raha marina tokoa. Dia ahoana tokoa moa izany no hatao? Iza no hikarakara azy sy ny fandevenana azy sy ny tariny? Tsy ataon'ny dokotera any amin'ny morgue any ve aloha lery mandrapaha? Fa izao kosa efa tonga amin'izay angamba raha-torimaso. Sady mbola hiatrika ny ampitso indray. Dia ahoana indray izany ny rahampitso zoma handeha amin'ilay volan-dramatoa Ranoro? Vola tsy fantatra. Andriamanitra ô, ampio ahy. Oay, tena mba nivavaka hono aho. Voatonoko ny anaran'Andriamanitra. Sa ilay eto amin'ny toerana masina misy an'ireo masera ve no mahatonga an'izany? Asa. Aleo rangahy matory a. Tena mbola mahalasa saina ahy aloha izao zavatra izao an! Hoe iza izany no niditra tato teo kanefa efa nojereko daholo na ny tany an-tokotany na ny tato an-trano rehetra fa tsy nisy an'iza n'iza koa. Ah! Andriamanitra ô! Fa iza koa iny nitsoriaka be teo iny? Andraso hoe hiakarako any e! Ary lasa aiza izy teo? Misy olona etsy amin'ny varavarana misy ahy etsy. Ary io izany ilay nandondona teo. Fa, fa, fa iza ianao? Iny fa nitsangana. Za ihany ity masera a! Fa toa, toa ramatoa Ranoro. Ah! Ok zay aloha fa sao dia lany data-ko ka! Mila mitsitsy be! Fa lany data ahoana e? Ataovy sérieux! Tsy maharaka mihitsy ah! Io amizay ry le akama nandrasanao, tsy miova ny vidiny fa ny data kosa tonga dia doublé ny tontolo andro. Ny akama plus dia lasa un giga nefa arivo ariary foana. Ny akama full kosa lasa deux giga nefa 2000 ariary tsy miova. Manan-kery 24 ora. Doublé ny data fa tsy izay fotsiny. Promo be miaraka amin'ireo tolotra be connect. Mahazo bonus data hatramin'ny 50 pour cent raha vidiana amin'ny Orange Money, tolotra misy fepetra. Vidio ao amin'ny Super App Maxit na ao amin'ny un deux trois point orange point mg. Waah! Tonga dia mety be! Tolotra mety tsara! Réseau ao tsara! Ao tsara! Orange, eo anilanao. Ho anao olon-tsotra, fikambanana, orinasa, mpandraharaha, fiangonana, sy ny sisa Misokatra ho anao ny sampana dokam-barotra eto amin'ny ACM Radio 304, Canal Plus 336. Antsoy ary ny laharana 034 49 676 11, 034 49 676 12 na manatona mivantana ety amin'ny foibe toeran'ny ACM Radio, Lot A 33 Faravohitra Ambony, Foibe Frenjy. Oay le ty e! Avy an-dRatonia teo. Toa nisy zavatra nolazainy azy izany. Inona izy teo? Ohatry ny niresaka vola izy teo a! Hoe ahoana moa? Ah! Hoy izy teo hoe R zéro deux zéro trois. Ie, R zéro deux zéro trois. Dia inona koa no dikan'izany? Vonjeo e! An? Iza koa izany miantso vonjeo izany? Marina raha tsy feo avy ao amin-dry masera izany an! Aleo valiam-bava aloha ka. Fa inona anefa no tadiavinao e? Ianao sy Madame Mariette an manampy an'i Lemanga mitady ny volako ho onitry ny tsy fandehananareo nandevina ahy. Eny ary tompoko fa ampianay izy e. Ary tadidio fa ny tsy fanampianareo azy dia mety hiafaran'ny fahafatesanareo ihany koa. An! Fa zay nefa naninona anao e? Zay fotsiny e! Miandry aho rahampitso amin'ny 12 ora alina. Tena mihidy be avy any anatiny koa aza ity varavarana ity ko. Aleo rangahy dakana any aho. Masera a! Lasa aiza izy teo? Iza? Ramatoa Ranoro. An? Ramatoa Ranoro? Fa toa mandeha ho azy anie izany radio izany e! Micro sy mandefa ny télé. Ahoana koa ary izany? Tena hafahafa izao ka. Marina raha hajanona irery ato intsony aho. Nefa dia andro efa alim-be ity anefa. Voaza ny varavarana. Misy olona mijoro eo amin'ny varavarana io. Aza matahotra Madame Mariette a! Fa iza koa ianao no mahalala ny anarako? Dia ho sanatria ve ny. Ie, Ramatoa Ranoro mihitsy ity manoloana anao ity Madame Mariette a! Ramatoa Ranoro a! Aza manatona ahy, matahotra anao aho e! Mandehana ianao mandeha any ka! Andeha fa izao ary. Ataovy izay hanateranareo ny volako eny amin'ny fasako rahampitso zoma amin'ny 12 ora alina. Efa nataony hoe izay hanateranay azy any fa mandehana amin'izay rehefa tena matahotra marina mafy aho. Tandremo ary a! Miandry a! Tsy azoko ny aiko marina a! Tena efa tsy andriko izay nialako teo. Ary tena efa tezitra be izy teo iny. Hany ka hadinoko hatramin'ny nanontany azy hoe fa vola inona io vola io. Tena tsy hahita tory intsony aho raha izao ka. Ka efa nanao ahoana ianao izay Masera? Ah, efa tsy dia maninona fa somary tratra kely fotsiny aho tamin'ilay nahitsan-dRamatoa Ranoro iny. Ah, mba jereo kely ange ry seza ny alamanga indray izany azafady ah. Hay ve Madame Mariette ihany e? Manao ahoana ianao tovolahy? Salama tompoko. Ahoana mandrosoa e? Misaotra. Hody masera a! Ndry! Fa angaha tsy salama ianao? Toa mbola midaboka eo am-pandriana ihany amin'izao ora izao? Ka tsy izany fa tongavan-dRamatoa Ranoro tato hono izy alina e! Izany ve? Ie. Izany no mbola somary mahareradreraka ahy io fa tsy hoe tsy salama akory. Ka na za ihany koa aza anie ry reto mbola nitongavany tao koa alina e! Marina hoe? Dia inona indray no nataony? Ah, tsy nanao inona n'inona tamiko izy aloha fa nirafatrafatra fotsiny hoe tsy maintsy aterintsika eny ho alina eny amin'ny fasana hono io volana io e! Tena mila mitolona am-bavaka isika ry reto fa herin'ny maizina mihitsy izany e! Manan-kambara aminareo tokoa aho. Hoe ahoana ry tovolahy? Niseho tamiko tamin'ny alalan'ny nofy Ratony alina. Tamin'ny fotoana nisehoan-dRamatoa Ranoro tamiko iny ve? Ie, taloha kelin'iny angamba. Satria vantany vao taitra dia iny naverina niantso vonjeo iny. Dia ahoana? Mba tantarao e! Ka inona moa fa tsy resaka vola no nankany tamiko e! Fa hafahafa tsy azoko izany satria dia laharam-bola no notononiny tao. An? Tsy azoko. Na izaho koa tsy azavao tsara hoe. Ka na izaho ihany koa aza ange tsy dia nahazo firy ny tian'lery ho lazaina e! Fa tarehimarika aloha no noteneniny. Hoe firy hoy izy? Tsy tadidiko tsara fa reto fotsiny tsaroako tamin'izay notononiny hoe R zéro deux zéro trois. Dia izay fa tsy tsaroako ilay tohiny fa mbola nisy tohiny lavalava izay. Ah, manina tsara. Fa toa taitra be anao Madame Mariette vao nanonona an'ireo laharana ireo ah. Fa misy inona tokoa Madame Mariette ah? Ka tsy izany fa tsaroako tokoa fa netomboka tamin'io R lehibe io ny laharan'ilay vola nomeko an-dRamatoa Ranoro tamin'izay. Dia izay no nahagaga sy nahataitra ahy teo. Izany ve? Dia tena mitombina izany ny nofinao ry Lemanga raha izany no izy a! Andraso kely hoe e! Misy inona? Fa ataonao inona koa iny arivo ariary iny Madame Mariette a? Avia nareo aty dia jereo ity fa misy tarehimarika valo avokoa rehefa mety vola taratasy. Dia maninona izao ry iny ka? Ohatran'ny tsy mahazo mihitsy koa aho. Ka zao ary e, samia nge mijery vola ray atsy. Za zao tsy manana mihitsy aty Madame Mariette e. Hum, tsy misy randrakarana aloha ny efa hoe vola. Ohatran'ny hoe tsara. Dia ahoana amin'izay? Dia samia ange mandinika tsara ny vola eny an-tanana e. Jereo tsara fa valo ny isan'ireo chiffre kely ireo. Enina, valo, hay enina marina. Dia maninona Madame Mariette a? Hazavao tsara ka! Ka zao a! Raha ny hevitro a! Dia ny tarehimarika roa voalohany a! Azo atao hoe fotoana. Ny tarehimarika roa faharoa indray azo atao hoe volana. Ary ny efatra manaraka kosa dia azo adika hoe taona. Izany hoe rehefa adika tsotsotra dia vanim-potoana naterahan'olona iray. Ka inona ny ifandraisan'izany amin'ilay zavatra niresahan-dRatonia tao anatin'ny nofiko alina amin'izany e? Dia mbola tsy azonareo ihany ve e? Izany hoe Mety daty naterahan-dRamatoa Ranoro mihitsy izany ny teo amin'ilay laharam-bola raha ny fahazoako azy e! Izany indrindra, azon'i Masera tsara. Izany ve? Dia inona no idiran'ilay R lehibe ary raha izany ka? Mazava be kosa iny e, fiatombohan'ny anaran-dRamatoa Ranoro. Tena mahadini-javatra koa ianao izany Madame Mariette a! Izaho izao dia tsy mba nahadinika an'izany. Dia izany hoe io vola io mihitsy izany ilay vola tena tadiavin-dRamatoa Ranoro ity raha izany no izy a! Dia ahoana izany ilay chiffre efatra fanampiny tsy tadidiko nolazain'i Tony tamiko alina tao anaty nofiko? Aiza no mety hikarohantsika ny tohiny? Ahoana ho'a? Ataonareo aiza ilay portefeuille rehefa avy nikarokarohanareo lahy? Tokoa? Hay! Aoka fa tsaroako. Mbola ao an-trano ihany ka. Fa asa izao rehefa misy ny hafa foana ao an. Ka mino aho fa ao anatin'izay ny kara-panondrony na ny kopia-naterahana hanamarinantsika an'izay voalaza rehetra teo. Andao tsara fa tsiriahako any vetivety izany e. Aza ela ianao fa mandeha ny fotoana a! Vetivety ihany ka. Natolotry ny. Orange. Mbola misy inona? Fizarana faharoa sady farany tamin'ilay tantara mitohy nosoratan-dRakotondrasoa Philibert Tony na Zaza Navela. Novelomin'i Louise Ravelosoa, Sylvia Randrianatoandro, Nanja. Niaraka tamin'i Nofy sy Christophe Rabearimanana. Nandray feo sy nanatontosa. Nanja Razafindrakoto. Nandrindra ara-teknika. Ary. Mbola hitohy.